Miarahaba anao ry mpihaino havana, tafahoana indray isika amin'izao fotoana manokana hitrotroana am-bavaka izao. Eto isika dia manana antom-bavaka sy fangataham-bavaka izay angatahan'ny namantsika, havantsika, izay mangataka vavaka manokana ho an'ny tokantranony. Nantenaina Rabesalema. Misy teny fikasana omen'Andriamanitra anao nefa mialohan'ny hivavahantsika, ao amin'ny Deoteronomia 31 andininy fahavalo manao hoe, Ary Jehovah mandeha eo alohanao, ary Izy hiaraka aminao, tsy handao anao na hahafoy anao Izy, koa aza matahotra na mivadi-po. Andeha hivavaka ho azy isika ary hivavaka ihany koa ho antsika sy ny tokantranontsika tsirairay avy. Hivavaka isika. Misaotra Tompo Andriamanitra o, nomenao tombon'andro izahay. Nomenao fahafahana ihany koa mbola manonona ny anaranao ary mangataka eo an-tongotrao, mitalaho sy mitaraina ny amin'izay zavatra manahirana anay. Ankehitriny izay dia manana anabavy Manana olana eo amin'ny tokantranony. Maniry izy ny hitsinjovanao sy hijerenao manokana izany tokantrano izany. Hiasan'ny fanahinao ary hiasan'ireo anjelinao hiaro sy hiambina azy ka hanomezanao azy ny fitahiana sy ny fahasoavana rehetra. Homba azy ary mitsinjova azy. Tsy ho azy ihany koa no angatahanay fa ho an'ireo rehetra manana olana toa azy, midira an-tsehatra ary heteza hamaha izany ianao. Ianao no hitsinjo ny fiainanay rehetra ary ny vavaka dia angatahako sy tononiko amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.